Fahasembanana. Dia angatahako angamba ireo vehivavy vitsivitsy ny IFM mba hanatona ety satria tsy izaho irery tompoko no mahavita an'izany fa misy tana-maro izahay. Dia mangataka anareo aho izany mba ho hitam-bahoaka eto koa nareo amin'izay koa aby kabary tsy dia ho mihaontraontra loatra. Eny tompokolahy sy tompokovavy, inona moa no hampiko mihoatra an'izay zava-drehetra henontsika sy rentsika teto izay androany? Soatoavina malagasy daholo. Tsy ho haiko angamba ny hamaly an'izany avy hatrany satria mbola vao mpikabary miana-mandeha raha azoko lazaina. Kay tsotra ihany ny teniko tompoko. Atsipy hono ny tady any an-tandroky ny omby, atsipy kosa ny teny any an-dohan'ny manan-tsaina. Koa fisaorana mitafotafo no atolotray AIFM anareo, fisaorana mitafotafo no atolotray an'ny UPM Havatsa, fisaorana mitafotafo no atolotra ny FPMA ary ianao koa Ndriamantoa izay nisolo tena ny firenena malagasy teto aminay dia misaotra anareo ihany koa izahay. Koa satria ary ity fotoanantsika ity dia natao hoe hifarana amin'ny fiaraha-misakafo sy misotro ranom-boankazo dia miangavy anareo izany izahay mirahavavy isan'ireto mba hanantona ny toerana fisakafoana sy hialana hetaheta miaraka aminay daholo. Misaotra tompoko.